Saotra anareo manaraka ny fizarana faefatra fiarovana ny vokatry ny azo fihinam-boa. Alorana anareo ny fampiasana vinaigitra paoma hifehezana ny lalim-boankazo. Marobe ireo lalitra mpanimba ny voankazo ka ny ahafantarana ny fisian'ny olitra ny tasy mainty eo amin'ny hodiny. Matetika rehefa hihinana azy vao mahita fa lo izany. Foy ny tsingerim-piainana ary ny isan'ny atody apetraky ny lalitra dia betsaka tokoa ka manafaingana ny fanimbana taony rehefa mifanaraka amin'ny filàny toetrandro. Zava-dehibe ho an'ny mpamboly ny voankazo moa izany ny fifehezana io fahavalo io mba hampihenana ny fanimbana taony sy hinanana izany sy izy fanahiny ary mety ahafahana manondrana any ivelany ho fidiram-bola. Ny famedrahana fanafody dia tsy mamono ireo atody sy olitra anaty nofon'ilay voankazo, ankoatra ny fanimbana tontolo iainana ary ny fiantraikany eo amin'ny olona. Ny fandrika vita vazaha mampiasa fofona indray afaka mamaha ireo olana famedrahana fanafody, saingy lafo ny fitaovana ampiasaina no tsy hita eny an-tsena. Lehibe ny sava-ivo iasany nefa tsy misintona fa tsy ireo lalitra tiany antefana ihany. Vahaolana tsotra kosa ny fandrika vinaigitra paoma, sakafon'ny lalitra izay azo atao tsara amin'ny alalan'ny fametrahana izany anaty tavoahangy plastika misy lavaka kely enina soloina isan-kerinandro. Mba hamantarana ny fanombohan'ny fisian'ny lalitra eo amin'ny saka dia mila fandrika roa ho an'ny 40 fototra. Raha ho fiarovana kosa dia fandrika iray ho an'ny hazo 5 hatramin'ny 7 arakaraka ny elanelan'ny hazo satria mahatratra hatramin'ny 70 metatra eo ny sava-ivo izay azo arovana. Ny fametrahana fandrika dia tsy izay ahavo araka ny halavana eo akory fa araka ny tsanganan'ny hazo izay eo anelanelan'ny iray apatelina hatramin'ny atsasak'ilay ahavo ary toy izany koa oharina amin'ny sava-ivon'ilay hazo. Izany hoe tsy ho azon'ny hafanana sy ny orana ary ny rivotra be sady hampanarahana amin'ny habetsahan'ilay voankazo arovana. Miova araka ny faritra misy anao sy ny voankazo tian'ny lalitra ny vanim-potoana mabetsaka azy. Ny sary hitantsika dia maneho izany ho an'ny eto afovoan-tany. Raha hifehy ny lalitra dia mila tadiny na aiza misy anao fa vao manomboka mamotsina ny hazo no apetraka ny fandrika ary tsy alàna mandrapioty azy. Ny habetsahan'ny lalitra ho azonao dia miova araka ny habetsahan'ny voa sy ny fahamasahany ary ny toetrandro. Ny hazo fihinam-boa hitanao fa tian'ny lalitra dia azo arovana amin'ny fandrika vinaigitra toy ny voasary, paiso, paoma, manga, goavy sy ny sisa. Azo arovana koa ny voatavo, korizety, sôsety sy ny sisa ka araka ny toerana misy ireo voa ireo ny fandrika no apetraka. Maro karazana ny lalitra voafandrika ary tsy manavaka fa na lay na vary dia ho azonao. Tombotsoanao mety kokoa oharina amin'ny fanafody simika satria alohan'ny hanatodizana no voafandrika ny lalitra ka ho voaaro ny voankazo. Tsy mena amin'ny tany ny fandrika vita vazaha ny heriny. Afaka amboarin'ny tantsaha ary mora hita eny an-tsena izany hoe manome asa ho an'ny hafa, mahasalama ny vokatra azo sady tsara kokoa. Afaka hifandimboana ny rehetra ny fifehezana ny lalitra izay ahafahana manondrana vokatra any ivelany. Tsy manimba tontolo iainana satria tsy mampiasa fanafody simika ary azahoana mampihena ny faritany tavoahangy plastika. Mitaky finiavany rehetra sy faharetana miady. Raha mila fanampanazavana afaka manoratra amin'ny adresy mpifandraisana araka ny hitantsika. Mankasitraka anao nanaraka izao fizarana izao. Misaotra indrindra koa ireo nandray anjara mavitrika tamin'ny fanampotosana ity fikarohana ity. Soary voatanisy etoana no vitan'izy ireo. Mankasitraka tompoko.